Fa tagno araiky latsaka koa zay ny fanambadianantsika, Serena tô tsara negne amin'ny fôfony paraky agnatin'ny tragnontsika akato. D'accord moi je tô chérie e! Ary efa tô edy velon-tegnantsika tô, koa tsisy tô atsika tô tsy hihinan-kanigny, iariareto fô mbalôha. Tsy nampoiziko ino nagnantôbaka raha amy lômana zah zay, zay sy tanà nandeha nangazo zah tamy babako tagny zay. Kegny toniako anà, anao ato moa tsy homan-kanigny, anao ato tsy karaha ologno anà, karaha mbô ampisanjisanjaiky anao aky, mbola ino koa zalahy? Anà efa tsy namako mandeha mandafo paraky reo agny mahazo lalagna jiaby igny, voabaraka antegna, anao igny an-tragno ato fogna, hajaigny anao igny, tiavigny, ze mbala mitretrendreky raha zany, mahagaga zaho eh. Hum Sanjenis eh! Anà magnamboara kalibanao akagny amindragna raha refa zah fa tegna hempaka am fofony zikony eh! Ehe, ambilà feky zah tao zah zah vôla agnamboatra kalibarô rô andrefandrefagna rô, koa vita zany afindrako akagny paraky zany. Ke manankôry zegny fahasalamagna zanakatsika akato? Tegna riagnanakahy mô aza tamban-javatra loatra a! Mma Sanjenis eh! Izy koa magnantôfagna tontolo iainagna agnatin'ny tragnontsika akato rivotro iaignagna. Ho afaka agnatin'ny bôkô na ato baka zaza e, satria tsy ho digniny mamo lava fogna izy agnatin'ny kibo akato. Eh, raha mahagaga zah io baka karaha tsy hitan'ny sandriko na fogna fofom-paraky toy. Dikan'izany mety tiantiany zaza agnaty kibonao ao fogna fofom-paraky tô. Raha azoko tsara baka zany, rarina hisesitry paraky gasy zaza agnatin'ny kiboko tô. Ana fa misesitry paraky avy agny zanako aho ijorana hagnano zany? Ia anie avy eo amin'ny ohabolagna-n'olo zany e, zany cadeau vandagna, tsy maintsy arahin-draha. Uhum, ana meko herigniandro, koa tsy vitana agnatin'ny herigniandro zany kalibanao zany, za handeha hody handeha amin'ny ery babako agny agny za mandry. Fofony paraky magnantô fa tsy digniko e! Antegna miboaka bazary igny mbô miteratera fofony ranomagnitry amy tegna fa tsy regny fa fofony paraky tô fogna. Ataovy sérieux ma zio zio moa magnaraka amboany a bazary igny fofony raha toy. Humm mbola ankilifaninah fogna baka zah amizany. Mbela ke enao e tsy niany vangoko tefa maso ake. Ah lagnine basy e, amboariko raha zany kalibano zany e, zahavako moyen feky izy zany ma. Koa zany edy tsy atatsika haravogna tokantragnontsika moa. Ambilabo aloha zany de laja reto paraky anahy reto amy lalagna agny. Humm asa mbô hataoko manakôry ky zanako agnatin'ny kiboko tô satria baka tsy maintsy ho vahinjaly tô toko miboaka avy a na vôla ampidirin'ny ramose aky an-tragno fogna fa tsy zarizary sintra akeky ho avy zaza tô mbô ino eky raha hohaninay agnatin'ny tragno ka hinam-pôtaky ke. Ody ato zanako ô! Ody e! Mandroso papa! Mandroso mipetrapetraka papa za mefa hafa. Ya, misaotra. Mbola tsara anao? Mbola tsara e! Ary tsy fanao dia namora vonantona anagnagny igny? Ia, fanao dia za ndraiky zigny tamin'ny lalagna tagny milanjalanja paraky be zay. Eto indrindra papa tegna problème agnatin'ny tokantragnonay ato. Magnanjany e raha iaignan'ny zanakanao ato matsagna haligny. Zany fofon-draha magnanjany agnatin'ny tragno ato. Fofon'ny paraky mafy be zany? Ia papa. Zany zanako tsy mahasalama zany. Ana amin'ny olo tsy mihinagna paraky be ana amin'ny miaigna amin'ny raha magnanjany. Sanao ato fa tonga ny ravinanto igny misesitry koa. Ma sagnatria ny vava papa zany diso sesitry zany. Sady zao zanako ny tegna anton-diako aminarek ato. Hitako anao tegna vahinjaly ndraiky miaritry setro paraky toy ato. Ary ny olo mampakateny aminahakagny isan-karazany mbola tsy tapaka lahateo. Ke tandremo ana miteraka amin'igny koa fa tody tagno mody. Ma sagnatria ny vava baka zany papa e! Tsisy lerany andihy ty rahako amin'olo mijaly be nagnanto sady tsy nampoiziko koa. Tana ahoana azy io? Olo zany mbô miboaka bazary akagny mbô madio, magnagadragadra amy lamba madio kagny. Anao ato ndraiky lamba fa maty maso fô sikinigny. Hitako na mandeha bazary. Na za kony zanako diso fanantenagna nagname zigny anao satria eritreretiko mba olo mikandra mitady vôla mafy zigny. Kaiky hoe paraky fô raha iaignana akato. Raha regniko tamin'olo mikasiky rangahy be io igny, tsy magnaja asa zigny talôha. Le mikarama miambogn' omby mahazo omby isan-tagno regny. Kôfa nahazo omby io izy, nialana asa tsy magnaja io. Nagnano feram-paraky mpivarotro paraky io. Avy ake omby azony nangalany anao io. Zany eky papa. Raha azoko tsara baka za toa manambady tsy magnaja. Zany ko novolagniko aminao e. Ko fa haiky nagnanjagny ragno voalohany anah tsy nalefako. Zy ndreky isaoragna Zagnahary moa afa hitody tagnonao e. Za mikondikontsy aza tsy volagna raiky na volagna roa tavela zay. Izy ko zany edy papa tody tagnona hody zaho e. Zay izy. Ialao agny olo tsy manjary be magnanio. Ke misy olo manambola be zay o nangataka anao agny aminahy akagny. Efa nameko fotoagna izy. Zay izy fa za mandalo za handeha. Ya papa hazo onogno zany. Ma Zagnahary! Aza mbô ataoko manankory kibonah roa vôlagna tô! Ah! Tô tsy maintsy elako eh! Heky ndraiky tsy mety mangala zaza zany fa simba avenir anakahy eh! Olo mahantra velogno magnani ary efa nisy olo manam-bôla nandeha ampapako akagny hangala za! Ooh! Ma! Alako tô! Tegna mifona aminah zah Zagnahary fa magnano raha tsy fatan'ôlogno eky zah ndraiky tô eh! Za isan-jeny tsy misy raha anontaniako anao eh. Anah hita aloha tagny mô nagnano tsy magnaja an'ôlo. Za ty ndraiky tegna marigny tegna tsy magnaja, tsy magnaja asako ty mô. Hainà boka fiaignana ty miakatra môramôra zany. De te za nahitahita kolokoloaran-draha igny de navy nivarigny amin'ny le tokony haha possibilité zany. De zaho magnano hasaparakitana azy eo io. Raha azoko tsara baka zany, homby naterina tamin'ny papako tagny natana moletrenah igny, homby karamanao tagno araiky tamin'ny nanagnano tsy magnaja zany. Ah, mazava ho azy e! Ary noho ny fitiavako anah mintsy nagnomezako homby igny ray aman-dreninao satria karamanakahy togno araiky homby namezagna ray aman-dreninao igny. Ankoatran'izany efa tsisy fagnontaniagna eky. Hitanao e! Izaho mila vôla fa hikarakarako zaza agnaty kibonah ato satria izy ato tsy salama za. Zany? Mbô vôla otrino eky zany hikarakarana raha zany eky? Ma, tegna vôla rehetsiko ny zilek zany e! Kô tsy zany tegna tsy vita tô e! Ary enah koa tsisy zah baka hody amin'ny ray aman-dreniko akagny hangah vôla ary agny koa zah mibidôko. Ia e! Izy koa fa zany Anà moa nalaiko moa anà tiako Ko fa raha karaha zany hikarikaraiky izy zany e Misy kajiagna hely zay ndraiky ambadibadika hikarikarako zany feky ma Le anà hody tô tegna karaha tsy de mahafolaka eritreritrinahy loatra satria moa zah mbô tohananjanaka mbô hitokatragno aminà zany Sady mahabo zaho manambady anao sady aminay ho mpivarotro paraky akony zaho tegna tegna tsara vady eh isan'izany ery zalahy maro makotikotiky malotoloto mahimbohimbo zany. Zany amizegny mahatonga zaho koa fa misy raha tretrezanao igny angatahanao ahitako moyen fogna ataoko hita fô zany. Ao eh eh! Ndao alay vôla zany fa tegna ilaiko kony e! Ya, andraso, andraso hely fa za ndeha hangala izy zany e! Vôla zany agny donc milevigna efa an-tanàgna agny fa tsy an-tragno ato mintsy misy vôla zany? Ah, io tegna fikajiagnan'olo mahitahita zany, sao de baka may tragno ty, may ato miaraka amy vôla re lasa problème matevigny be koa zany. Aleo izy atao ivelany agny. Ary nda alevo e! Hum, ko azoko baka vôla zany, ambelako izy mandeha mivarotro parakenazy, ave zah koa fa izy. Ambarany raha fa sitrapoko baka hanambady azy to. Fa izy koa tsy ray aman-dreniko ny fitahany zah tsy nety hazony nagnanto. Izy nagnatriky zanako ambelo tamin'ny ery babako tagny, ambarako raha mbô ologno misy raha edy e, kay izy io mpivarotro paraky. Ah tsy mahavelogno zah eh! Zah ndraiky tsy magnambanimbany izy mivarotro paraky fa tsy nampoiziko loatra baka. Tô vôla chérie eh! Tô le vôla tadiavinà zany tô izy eh! Aa misaotra betsaka eh! Aristo moa tsy mbô misy bisou hely? Hum bisou n'ino koa? Na mahita anah fogna fa mafagnigny zah ke! Na tagniniako aminah hoe tsy karoa tsy fandragna raiky fogna eky ke! Sandiko anah tôbaka malaigny vady mifindra aminah i. Ia e, tsy magnino zany e, kô fa zany le mety ozy enao, arahiky feky e, avy zah tô nagnatriky parakin'olo arô agny feky, satria mo haiky be mo miambigny zah ologno tompony paraky tô agny efa miboediboedy izy zany, andeha agny feky zah ô. Harena aman-tsagna za mody eto e sao de bôka taraiky am tanimbo ako agny za tsisy hanigny masaka ato lasa mahakamo be zay mandiniky azy. Ya ye, kôfa zany edy e, mblà feky za tô homagna homagna mofo sira hely am lalagna regny ndraiky lasilasopy hely ny 500 fa pare ho ediny. Ok fa zay za fa izy e. Ya ye, zay i, ahoriko aminjay mpakitazana jiaby za fa hody e, zipoky izy ndraiky parakenazy. Za laliny fotoagna akato. Ampidirany vola hely ray aligny e, 20 aligny e, farany fôntro 30 aligny. Laniny vary fô tsisy raha azon-tegna aminazy. Hum, za tsy nahavita. Ary natao moa tsy mbô misy raha azonà avy tagny fô lambalamba hely fogna ndesina avy tagny. Ino moa papa raha hindesike andeha atô ô? Sa hitondra paraky za? Aveko dorom-pambakao i. Lôfony, aza ndesindesigna etoy. Ary zany baka raha nisy tagny. Ary hainà hôlogny hôlo mijaly. Ma, tsôtsy koa nenà zanako nahay nilefa, ary aiza misy azy aminjeo io? Ehe, nandeha nivarotro paraky tagny izy avy aminjay nialako tao e. Manomboko lagniny niany, tsy mila mipôdipôdy aminazy aky igny. Ary ala te heritreritry makasiky izy igny igny ravinanto igny. Hum, sady tsy joroako baka papa e. Ary tsara kay nanagna eritreritry andeha hipody aminazy nangomagna zany tsisy lesy ty. Anao nda mandrimandry akagny fô tsy mahazo magnano asa antragno. Mblay za ndikarakara handoky ato. Ko magnano havekeo izy mitaditady anao, za mahay raha valiky azy. Sady miambiaza la teza hi. Sady za hi koa papa tsy salama aloha za tegna andohandroandry e. Ya, nda mandrimandry. He moa na ho salama eo amin'ny setroky paraky antagnony antagnony ny vôho natao. Zahagnana ndre mijoiky karaha lakimaiky, karaha mahia homagna lah tekony e. Koa hainao edy papa raha namparary zaho tô, raha nampisoiky zaho tô i bikibosanjenisy zaho nalako faty tagny zefy ty. Fa raha atahorako amin'izy tô fogna, tsignon-jagnahary karaha vôntro fogna aminahy satria aho raha saro-fatan'ôlogno natako. Sady zaho koa megnamegnotra hoe mivôlagna vadisanjenisy zany. Sady tsy mahamby lôha za hely aby io. Ote! Ote aty le babe! Ô babe! Ah, môramôra ravinanto fa reky ne zany e. I anao mandroso eo tokotany akeo. Sady anah i mafana lah ty. Ya, rô i manjary antairagna vato geda be rô agny. Hafahafa koa izy zany ry baba zany. Ya, tsy magnino ô. Salama anao baba. Ya, fahatana zaze tegna salama. Kabarina avy agny aloha. Zah tegna misy kabary eh! Zaho igny boka nandeha nandafo paraky anahy ta bazary igny, zah nipody avy tagny zah koa fa tsy hitako tazany ka nareo ary mila. Tegna mahagaga zah raha zany. Asa aminao atoy? Mahagaga zah na magnontany ary mila am raha zany. Ho aiza koa moa izy koa tsy andeha am tragnon'i babany. Ya atoy izy, ke nanankory? Eh eh, tsy de ino loatra moa. Ino moa ny problème nisy nahatonga izy nody e? Ya, voalohany indrindra aloha izy efa reraka, sady anah koa tsy mahavelogno azy, ke zany nahatonga izy mody. Eh, izy tahako ny baba, nisikigny, nihinagna, mbô karaha vadin'olo jiaby igny, mbô hitahita amin'ny antany misy zahay io akagny. Matoa izy nody le baba, izy fa reraka ndraiky anao. Tsaratsara aminao ndana mody. Diaviko lalagna nidirana teo igny, asia ologno lalagna igny, manjary mandeha koa anao. Azafady zalah baba e! Kôfa karaha zany zah mbô mitady hikoragna hely aminazy farany zah mbô fiangaviako anazy zany baba. Ary mialà! Ary mialà! Avy atao dia na fa misy olo mitady anao ato. Ia papa, avy zah. Nikoriaka be ny anahy zany naharegny azy. Tiako madamo anahy baba e! Ah, azovy moa stoy aby papa. Mpa! Zy Mona! Hagnino ataoko am Mona ô? Azafady ry Mila ô, aleo tsika hody vadiko ô. Koa mboa mety aminah agny atsika mikoragna tsara ma. Marary aminah zalahy eh. Zanakatsika, efa kamboty ediny, anah hiala zah hanakory zanakatsika io. Môramôra vavanasa nzay nisy, tsisy zanakanao akato. Ndao koa na mandeha ino koa moa raha diadiana amin'ny ry babako tô tsisy raha ilako anah. Ataoko ino hiteraka aminah ô. Azovy le kely nivolagna taminah fa misy zanakanah toy. Heky aminah, mandehana na mandeha? Sao dia magniry loza toy. Mandehana mandeha ho za. Zany izy e! Aza mandeha mitaditady zah atô aminay oeky fa zah fa tsy mila anao tsy mila. Regny sofigny narodako ry koragna anazy zany. Anah koa ngôma zah alefa barakina ataovy honda na manamandry ambonin'ny torpamba. Fa zany basy tsy magnino zany. Sady vavavava matinareo izy tatao aminahy io ko ma tsy ho tiako raha hitanareo io. Are mianakavy are io marina misy dikany aminahy. Ko fa zany zah ndeha zah. Nampanongalo boaka anahy ambony lohako eky are zany. Ya, zay vao azoko onogno fa tegna niakatra klo boaka anao tragno raiky akao io. Manjary mandeha na sao de agnantsovako président fokontany akeo. Sady zah tsibokibo zany sanjanisy zany raha tsara ambarako anah. Mandehana mandeha agny anao e! Anah tsy hibikibo mandrakizay eky anah koa sarika zah. Mahazo mandeha anah zah tô tsy mila anao. Anah tsy hibikibo, tsy ho hisy zaza eky anao i. Zany izy. Huh! Koa tsy anah Zagnahary le kely. Anah mora hôlo zôvy loatra ke hagnôzogny. Mbola mandehandeha aminah tô freky anah ngia. Hum! Ha! Nikoaka aby sarôtro anah izy teny vôlagna misy zanakanazy aminah tô. Sagnatria ny vava. Zay ho avy akeo ravinanto le nivolaniko taminao igny de somary mbo manaova pôzipôzy anazy anao koa e. Aa tegna hagnano metimety kony papa e. Hoy zah ndreky papa. Aa. Ôlo zany eka ndreky mbô misy raha tsara beny tsô de hagnano hotry araiky teo igny koa e. Ha, anà zanako tsy diso fanantenagna eky anao. Zany eka ôlo mba misy raha, ôlo mba manampahaizagna koa izy. Tegna misy vôla zanako. Dikan'izany baka papa ôlogno io ka miasa am-panjakagna. Ya, za matoky satria o hita misaora nibaribary mihitsy hoe manam-bôla izy ary managna fototra asa. Aô, ehe, andraso basy fa za andia hiomagna. Eto aminjay dako hanjary eky zanako ary azo anteherigna koa ravinanto vaovao teo. Ary za miomagna ato fa tsy akasarotiky fangatahagna tany ravinanto io mba ho malakilaky zareo tokantragno araiky. Ody, ody ato, ody e! Mandroso ah, mandroso anareo moa azy toy ato ah, mandroso petrapetraka midira. Ah, ia, misaotra. Tegna magnaja fotoagnana zany, tonga amin'ny fotoagna fagnomezagna. Ah, ia, zy baka anare baka ray aman-dreny e, ke sarotro zegny ndeha mandeha aminare. Ke ndeha hagnano fotoagna ray tsy matotro tsy possible zany. Ke zegny mahatonga anahy zah tagny amborombory eo ka ambarako fa taratara. Kanefa tegna mbola amy lera tady nivolaniko taminah igny marigny zah navy. Ke tonga e! Akory ato fa. Ehe, ato zahay milamindamigny fô ko ny fiambona e, miandry ny avy anareo. Ia, zy baka koragna papa fa nambarako anah tamy aloha igny, tegna tsisy vandy e! Tegna tiako zany kana, ary tegna fa ela koa nitiavako azy, ke fagniriagnanakahy zay tanà io hiaraka zahay roa hitokatragno, ary tegna hiteraka fitovavy kony e, araka ny joro mahazo, ke zegny natany papa e, tegna marigny, tegna tiako izy, ke za zay tsika mitany zay sambo fa akeo edy izy amizio. Ia eh. Afakeo izy, tsy atahoragna fa avy eo izaho magnantso azy. Ya, ke maha ray aman-dreny niteraka anao papa, ke tsy maintsy hamegna haja anao e. Ato, tsy tagnam-polo avy tagny, fa nisy raha hely tohagny le hitoloko anà. Eh, ke raiso izy toa papa e, izy tohagny, ray tapitrisa zoa. Ya, tegna enin-kaja enim-boninahitra zay ray aman-dreny. Tsy vitan'ny dodododo am-pitiavagna anao avy tagny. Mbola ndeha vola be aman-kariagna koa ndeha angalagna zanakanay eh. Tegna feno haja natolotrinao zahay ray aman-dreny. Mahazo anao zanako. Armela eh! Armela! Avy za papa. Salama tompoko. Salama mademoiselle. Ampipitrahebaka anao Armela. Misaotra papa. Ia, anà moa tonga Armela o. Araka ny tantaraiko taminao ela jiaby igny, izy io ravinanto hangalanao. Efa natolony raha jiaby angalagnanà io afa tsisy atahoragna. Efa nambarako anà tantara jiaby igny. Izy io izy e! Ehe, regny nahakoragna tegny Armelao e! Tegna tsisy vandiny papanà zany. Tegna fa ela nitiavako anà. Tegna fa ela izy volagniko zany, ke zegny mahatonga zaho nikoragna tsara be tam papanao. Handamigny koragna mikasiky anah. Ke ny tegna tsy tiako baka tsika andia hiaraka andia hivônivôny zany. Ary anakahy aminah tsy zegny tegna sipasipa fa tonga defa vady. Ke zegny fagniriagnanah aminao ke na i tegna tiako. Tsisy vandy zany. Ehe, efa regniko izy i. Ary zaho toa te tsy teto fa tagny tambanivolonay tagny. Ary natoa zah avy tsy nasiako olagna zany. Ary haiky ray aman-dreniky tsy hanolo bato mafana zah. Ya ry Mela o! Tegna misaotra anah zaho e! Amin'ny anao tsy nanda fangatahagna anah. Tegna misaotra. Ya, alors ka reo andeha aloha. De mitsotra anareo zaho. Mahareta amin'ny tokantragno zanako ary mahaiza mifandefitra. Enga anie ho tera-dahy, tera-bavy. Izy moa fitolahy fitovavy taloha ty fa antsika ze fiainagna fa sarotro. Angatahagna mba ahazo lehilahy, ahazo vaiavy, zany mijoragna aminazy. Ary hirin'olo fa tsy hagniry ologno. Zay izy e! Ary aza adigna za zanako e! Lerantegna handry toy agny mba mamaly valim-babiagna. Ke magnaraka zay koa, tsisy taratasy ifanaovantsika satria tsy varotra le raha. Sady tsy fomban-drazagna tsy mihety lateo magnano taratasy zany ara-badiagna. Fa izy hita tato fogna izy nata taratasy noho ny tsy fatokisagna ndraiky fitapitaka tan'ologno. Ah, za le biry tegna nahasarosambotra kony nandehanana tamin'ny ray aman-dreniko nangatahana za he. Ary tragno dohantsika tô moa tragnon'asa atsika magnôfa. Ah, mampitsaratsara koa koragnanazy. Ah, ny tegna marigny amaloha, izy tô ninakahy satria aho ery mamako ndraiky papako tsy niteraka olon-kafa eko tsy za zay raiky. Ke za moa zaza tokagna de izy tô lova taminjare. De izay nataoko lakoro zay tanà io taminjare mbola teo mbola lakoro kakazo izy. Zare koa fa tsy te efa za afaka nakasaratsara tagnatin'ny lakoro tô tato. De izy zay tanà i milamigny akato. Avy eo misy koragna hely tiako volagniny aminà. I zahay baka i tanà i baka tegna zaho e tsy de misy havagna maro, tsy de maro taranaka zegny e satria efa zah zay raiky edy zanaka mamako ndraiky papako de zegny mahatonga zah zay i tanà io tegna magniry mba hiteraka ary tegna tiako amy tagny tô mitsy zah tiako fa miteraka edy mbô ho hisy rahalahy zah avy kô vaiavy moa izy misy anabavy koa zah zegny zegny fagniriako tegna ty hiteraka zah i tanà Armelao e zegny tegna nangalako anah vady. Ehe, raha volagninà zany le biry kabarin-jagnahary e! Zagnahary mandahatra raha jiaby fa anà ndraiky mivavaha mafy mba ho hisy zany atsika. Ia o! Marigny zany. Avy eo koragna tiako ambaranà koa, hitanà za kofa lera za mandeha miasa igny, aza be re mipidipidiragn'olo loatra agnaty lakorontsika akato, indrindra agnatin'ny tragno. Tsabaka idiran'ny loza antsika, lasa eto antsika tsy voabaraka eky e! Satria boka tsika zay tsisy gardien, ao ndraiky raha agnaty lakorontsika atao ato tegna maro, na raha agnatin'ny tragno na an-dakoro na aiza na aiza na mizaha ny agnivo tanà fa tegna maro. Zegny nanaovako lakoronakahy ambo be i, mbô tsy hitan'olo tazagna raha agnaty lakoronah ave. Ke zegny mila tegna tandremana mafy zany e, tsy hahavaky tragno atsika, idiran'ny problemo eky e. Ave magnaraka zany, tô lakile, lakile tô amekena. Izy tô tsy lakile-n'ny tragno, fa izy tô lakile-n'ny coffre, amin'ny chambre raiky ambadiky akany entigny hanigna ka. Anah ko mety raha misy karaha la fenêtre hely maitsomaitso akay, tô lakile-n'izy, ke agnomezagna izy tô anah, satria anah moa vaiavy, anah vady an-tragno, ke anah zegny mandrindra raha tokony hividigny jiaby ato agnatin'ny tragno, anah mitantagna vôla ka, fa raha haiko fogna, zah misikiny lamba madio, avy eo zah mody avy miasa avy akagny, tô jianigny masaka, zany fogna raha haiky. Fa resaka vôla i efa namiako anah mitantagna azy noho ny fitiavako anah. Tsisy raha misitriky anah. Ma misaotra anao eh! Tegna mahatsiaro sambatra kony za an nahazo anah io eh! Zay vadiko eh! Ambelako malôha anah fa za mipody avy akagny koa tsika manohy koragna. Za mangala anah ampiasagna anareo agny eh! Avy eo tsika miaraka miboaboaka magnano igny. Ah ia! Vao maika tiako zany. Ah fa anah zabery magnano taraiky loatra ho anah de lasa tafody eto boka zah niany. Omaly e Biriny, tsary nataoko tamin'ny fiaignananahy kay miboaka magnantô sady magnano brady soa amin'ologno tiagna zany. Tsary nisy feky e! Eh! Ia, izy boka magnano zao ary mila. Na za hitanà koa tsary natako nagnantô. Fa noho ny fitiavako anà, tsy maintsy atako magnantô anà. Satria amin'igny zegny mbô hena tsara be porofony fa tsisy olo tiako eky eto ambony tany ankoatranà zay raiky. Hatrizay za tsy masaky magnaraka magnaraka lalabe magnantô fa mitagna-tagnana mafy be magnantô. Mbola Nazirek anaovako azy ary mbola Nazirek no tegna tiako. Zay malôha ambarako anà. Atsika niany tsy hindoky an-tragno fa hinagna amin'ny hotely fogna e. Ia! Vao maika tsara zany. No lazaigny vao maika tiako aminazy mbo andro harivariva tsara be antsika midriky magna antragno agny. Andro tsôfotro masôva agny antsika mandeha antragno. Tsy zany? Sa tsy zegny ny tiana aminazy? Hum hum ah tsy ndraiky sanjenisy eky rô. Milanja dôro miparaky jiaby igny. Nagnara-dalagna ren-tegna amin'ny tô tsy azo koa. Ataoko sary tsy hay fô rô niany. Tsô de fogna hampisaraka za amin'ny vadiagnanahy ake. Atsika seretsaka amin'ny sisin-dalagna ilany akagny fa tsy tiako mihitsy fanao jaly mitondra paraky rô hono ary fôfony tsy zakako koa. Ah ya, marigny edy zany e! Sady za ndreky nigaga amingiahy hoe lanjagna lava be magnaniza lahy tsy mandeha tany tsisy olo agny fa misy enta misy olo maro aby reto ze andehanany amin'ny lalana raha lanjagna lava be rô. Tegna ary izy amin'io mizaha! Aleo tsika hitsaka fa tsy tiako mizaha mason'ingahy reo e, tegna marigny zany. Moa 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 tsy ndraiky Armela vadiko talôha zalahy, asa mbô iza karaha izy ndraiky izy rôndreo e! Ary zah tegna mbola tsy ary nahita vaiavy tsaratsara an'igny, mbola tsy maha defier azy, ary ah misy araiky le minehineha be zay hum tako ino, zay koa ny tsy fanahy karaha hippopotame edy fanahy akazy, hum oui tsy maintsy akorotohako bôka zay. Tsy maintsy korontagniko e! Za tsy magneky raha magnano tô. Ndraso ambelako hely aketo paraky anahy e! Ambilaza andeha rô niany! Tsy maintsy mikorontagna fô raha rô i! Ary koa ngiahy botrabotra hely rô ko ampanotako paraky anahy rô tsy ampy za tetefika eky! Mbola tsara anare roe. Oa! Raha nankôry rô, karaha nitsaka ataoko anah igny. I mô le zalahy nasolona zaho na tana tokantragno araiky fandriagna araiky aminao nasolona zaho mintsy i le zalahy hely tô. Zao isan jenisa e! Hitanà zaho tsy mitabataba ndraiky filanjagna parakinao, matoa zahay nitsaka am sisin-dalagna ilany eto misy dikany zany, aza tabatabaigny zany fiaignananakahy, ambilà zahay. Han! Zao izy, anà niany tsy maintsy tabatabaiko anà niany, satria moa anà tsy nibobohigny tsy natao ino, direct teo fogna, losogno, tsy nagnino tsy nagnino, anà niany tsy maintsy azon-drahako anà niany, ary tô le gaogno hely tô niany, vakivakiko izy niany koa sary lefaka. Eh! Mifagnajà malôha antsika, question nakà malôha valia, anareo io te mampifagnino? Allo ambara ambara zany marigny. Ha! Zao izy zandry tanà mô zy tegna vadiko izy teo, vadiko talôha izy teo, fa noho ny fivadibadihan'ny fiainagna tô zany de lasa nandeha izy, ary tsara ho hainà koa misy zanako aminazy ao, azonà rô? Hum! Poy! I Armela! Marigny moa raha zany sa tsy marigny? Manabikibony ingahy vato paraky. Manjary mandeha amin'ny dokotera agny atsika le bira e! Tsisy zany kany agnatin'ny kiboko akato. Sa na mihevitry za zay ho forme-n'olo bikibo? Ary zao koa izy sanjenisy. Vandivandenah fogna natako hoe za bikibo tantragnonah ta. Zahay ambla atsika za mifanabataba. Nintsika afa tsy anjara. Ary tsy olo hotry za tô koa andia vilomina amparakinao i. Aa zany. Zao ary izy, tadidina tsara hozonina ataoko anao igny, igny mbola tsy mifafa igny, igny mbola tsy mifafa igny, ary hifankahita eto atsika. Tanty boribory, atsika tsy maintsy mbala hifanojo fogna, aiza mbo anah tsy ho tery? Ok za fa izy le gong botrabotra hely tô tsy hay anah tipitipahy keo. Otry be marabonga fô lohan'ny ngiahy tô. Valialy agagno anah ko maseky zah rô. Eh eh, zao ambarako anà ngiahy eh, anà za zeo i madi, ke tsy ndivogno ndia de aminà, ary lambanakà sy litoviky amin'ny ela alifahagnanay, tegna ambarako anà zany, fa amy magnaraka za mitady anà miady antsika roa lahy, sakafo ambarako anà zany, sady efa haiko asanà mpivarotro paraky, tadiaviko e bazary reo anà amin'ny mpivarotro paraky aby re, takiko akana, vangoko tiboko ambany parakinà. Zany nalainy baraka na fanao jisy tao. Ah, tegna raharaha izy tagny papa. Nahakiry ravinantonà ndraiky ôlo nianatra Tsy mety ambalimbalognin'ologno fagnahy, ary lalitry koa adala be takôfagna. Niala nôranôra izy fa tsy niady taminazy igny. Ary ravinanto talôha io te handroboka avenir anao io raha azoko tsara a! Magnino raha volagninao ravinanto vadinà amizeo i? Toriny akagny izy ndraiky paraparaky anazy io. I koa migadra ro fay fogna izy tsy atany eky sady ambarako anao zanako paraky gne tsy raha avidividy magnara-dalagna fa ny misy orinasa mangala azy io e! I tsy azo avidy magnara-dalagna zany. Ehe papa, sady raha vinantonà tsy tia hady, nimoemoe fogna tamizay niala te, alahelon-toeragna igny nivolagniny. Na zany na tsy zany ndreky zanako fa tsy tokony variagna ndreky are fa sao de hivononingahy eo am farany. Ndrindra ndrindra anao nandrotsaka izy amora tsy nampoiziny. Zahim aloha papa tegna miasa loha eh! Satria baka fahitako za tô karaha olo tsy miteraka fô. Nagnino? Nagnino moa raha mitsabo tegna? Zany afaka andignanagna amregny amin'ny dokotera mpitsabo regny e, mikarakara resaka zay zany. Sady nakory koa moa na tsy miteraka, tsika olo miteraka be tô ke io ana masaiky mivôlagna tsy miteraka zany. Ary isy ravinany tokony miaraka re mandeha mitsabo tegna, ndraindray izy koa tsy miteraka amizany. Saka tsoriko aminà ry Mela ô! Tsisy zanako hafa ankoatsy anao edy. Raha nà koa tsy manaranako, tsy miteraka, manakory moa ho avintsika amin'ny taranaka avy afara akagny? Tsy tapitra lany eke fiainagnantsika. Ary tegna tsy haiko volagniny am ravinantonà zany papa eh! Karaha ho voatora fogna baka zah ko mivolagna zany. Ambilà malôha papa zah handinika eh! Sady aligny koa mitondra fisaignagna. Ary ino koa moa papa raha dianao amin'ny andro matsagna jiaby tô aminay atô ô? Tsy zany baka zy zanako fa pension nay io akao taritaraiky hely ke noho izany asa mba oe mba hafaka mamonjy za anao amin'ny raha hohanigny e. Za papa tsy nahavita agnome vary fotsy anao e, haiko tsy ho volan-jana mody baka zany fa vola fogna amekena. Togno misy vola 70 hely tohogno amekena. Ary haiko ndraiky tô tsy laninà mandra-pahavian'ny pension nare miboaka zany. Oh ma! Tô tsy lany eky toy. Afaka 3 andro fa miboaka pension nay. Tegna misaotra betsaka zanako e! Mitombo be tany nialany. Sady zay koa fa veloma am ravinanto akagny fa andro ty maimatsagna ndeha hody zaha. Ya papa, misaotra namangy. Raharaha e! Efa mandeha dimy volagna zay navy any Hermela teto, tsary ndraiky naharegny izy mbô misy vaovaon-draha volagniny aminahy, na za karaha fa lanilany fagnahy, tsa raha volagniny ngiahy mpivarotra baraky tagny asa tsy miteraka ologno tô mihozogno zany tsy haiky aby. Fa zigny nadiniko nantoniagna azy le hoe hôzo. Tôko tsy anarany kakato, toroavako na tiako zegny izy fa kô sitrahako izy tsy maintsy iriako. Hum quoi? Handreraka zaho? Mitetitetika hagnano poulet dessert agnaty tragnonah akato? Sady tsy hagnatody izy ke tsy hiteraka koa, tsy anarany ka baka zany. Alefako môdy, tegna alefako, za vaiavy hafa koa za. Asa nagnaiza zigny ty, milaza ako. Ah mety tsy manasa an, ndraso alekoleko ologno ambadika eto tsakato. Oa, ary enà tô mô ho aiza? Oa, ary za io kony mitady anao e. Ah, nanao kôry? Ah, anà bôka magnatôgna za tô, aletsika antototry eky hely aletsika hikoragna, misy koragna tiako atao aminà. Koragna ino eky zany le bizy? Zao izy ary Mela o, ale zegny tonga de efa ambarana za ny marigny. Satria baka zah tô ato ty teraka ke anah i compte de la mokany tonga de efa tsaratsara aminah ahorognonah pakitazonah anah mandiana zah hitanah i baka zaka avy ambarako anah tegna ty hiteraka angovo jiaby ke rangona avy anah zah kara tsary nahitana koa nandrahako ho tarimiko tokony efa nisary tragno kena zay hoe karaha tsary ndraiky nisy vaovaon-draha ambarako nenah hoe. Ke mahagaga zah raha zany ke tiako ambarana zany marigny. Magnankory ana toa miteraka sa tsy miteraka? Ny mahagaga zah aminah ba Carmela o, anao agnaty tragno ato mahay geda anao ato mitadiky varavaragna antsika tsy omby anah kone. Fa io anah manjary poulet dessert ake na sady tsy miteraka anah tsy magnatody. Ah atao akory ana toy? Aleo tonga de efa vita antsika ko agnano zany izy sa na io ao mivôny zah na magnano fisa. Aleo ambara zany marigny Carmela. Zao izy lebiry e! Za hitanay tsy magnano fisa. Na za koa anie mbô te hiteraka e! Ary Mela o! Alaivo fonogno tsara be malôha, efa hisasaka tagno toy atsika zay tragno raiky tato. Ke mbola tsisy ino ino fô keo! Mahagaga zany na io akôho na fa misy afa mpiry nagnantody tsy te kô tsy nigoantsika antodinazy ty regny efa foetry zay ze nagnatody ndraiky. Nankôry aminjay andeha natarimigny akato ana vady ehe tsisy vaovaon-draha e! Mandamôkany be ke! Babanà ndraiky agny ouih! Fangataham-bôla aminazy ef karaha mpangataka isaka zoma regny kone! Isan-kerignandro ame vôla ame vôla! Antegna magname fôgna. Anà io kony tegna fa tsy hay tako anà ko anà kony kôrandraha vy na io fa nalafiko am kilo e! Tegna marigny sa geda marigny anà ndre Armela? Fa zagny izy Armela o! Eritrereto tsara koragnanà zany! Tsy hoe falegnako anà fa noho ny fitiavako anà volagniko zegny aminà. Fa za ho androandry aloha za fa eritrereto tsara be koragnanà zagny. Ho andry hely za mandry fimasahana hanignintsika. Zay fa ambelako anà. Ela he, maty eky lahy za he! Ino eky raha atako zany? Humm! Andeha hampagnotro za he! Ke sagnatria ke, ho marigny hozogny natan Saint Denis taminagny? Marigny ndreky ho anananasy tegna diako izy izy ko hozogny za, satria ao izy tsisy faute natany, fa alifahagnanahy fogna ny ala izy igny. Ambilà za izaho mpagnotro maheo amin'Antsohihy tohogno. Ya, tegna antony namoriako antsika mianakavy mo papa ndraiky mama, tegna misy koragna maventy mintsy tiako atao aminareo io e, satria baka antegna mo efa navita fianaragna ary ntegna lasite mo efa gedageda koa ke misy koragna tiako ho regninare. Fa alohaka za hikoragna izy ndraiky mama, i raha miboaka aloha Delta fa tsy zakan'ny saignin-jaza koragnanakahy zany. Inona andô o? Za tô tsy hiboaka. Place-na fa tsara be zany ka hitsiko tsefinà koa. Andraso ery mama an-tokotany akagny zay vao navôlagna zany amin-jare. Tsy haiko baka nagnaboahana izy aminjany lando. Zonazy ko naheragnana e. Tsy haiko baka hoe ino moa raha mampahela anay hivolagna zany. Ke hanambady baka anao io. Ke azovy moa olo hitanao ambadibadika akagny. Ambarao zahay. Hein! Ary papa zany tonga de efa mahatsikaritra anie. Arô hagny misy zanaka rangahy be maty vady zay. Zany tegna tiako papa e! Ouh! Tafiditra am-poko mintsy fitiavako azy. Azovy moa rangahy maty vady aketo. Azovy zany Katy. Ol maty vady am quartier ntsika eto moa tsy efa Etienne edy. Aao! Antilahy sôlasôla hely kara plaque solaire igny mama, mitapy masoandro aby raha masaiky mipilatra. Be Etienne zany. Tsy azoko ono ngia zanaka an'zigny, ma olo manankôry ma zany? Apa! Izy igny moa igny ve avy kely nandô? Moi haiko tsara be oe, satria za boka mpitaly azy e! Azovy marina moa agnaragna zigny zanako? Ary melama magnaragna zigny. Na izy zay efa avy nandeha nanambady tsy haiko asa fa impiry nanambady eky. Euh! Huh! Efa hahavoko anao ry Delta a! Falainana izy fô zany tsary nanambady zany, na izy rô mbola tsary niteraka. Tsy mbô dinihinao olo fa avy nanambady zany ko rô mahalakalagna tsy miteraka e! Izy baka ko manambady tsy hitako dada am tragnony babany ta! Na za devo nandalo tarô tsy ela hely nanambady ana tô Delta mbô tia raha koa! Hein! Mbola dinihigny zany ngiah, satria tsy vitan'ny koragna am-bava bôka raha zay zany fa tsy maintsy misy raha atolotro akagny. Ke za ndraiky moa anontany anah malôha, tegna tsisy ôlo tianao ankoatran'nah zeky ambonin'ity tanin'i Antsohihy ity? Sao de baka hoe manambady ery avy eo mbola misolify an-tany hafa avy eo mampijaly zanak'ologno? Za ngiah tsy tia fomba magnanjany e! Hitanao zay ndraiky mamanao io? Efa 30 tagno zay nifanambady teto, tsisy korotana tsisy ino, ke tsy tiako hitranga raha zany aminareo taranaka aty afara, ke tegna izy tiany foana ao aka. Ouh hein! Izy papa le meilleur du monde. Aleleko kony za tsy manambady tsy dia tsy manambady izy eh. Ouii! Na za ko nahita azy tetry hely tafivadika ilany droite fona kah eh. Fa zigny zay ndraiky papa ndraiky mama tsy avonoke re fa fa tsy mandry am papa ne ka oe tsy haiko tany andriana esa aiza eky. Hum hum! Ana ignano Delta! Ana mamorogno! Alaivonareo onogno malôha hologno zany ramamana e! Are ndraiky ô Delta mangala onogno. Zay zanak'ologno zay. Sao de mahazo ny angafony atsika na hoe mahazo mongo eo tsika sahiragna an! Satria tsy maintsy vola aman-kariagna aterigny amin'ny ray aman-dreniny zany. Anjaranareo reo mandiniky zay zanak'ologno zany akagny malôha. Sady tsy amelako le siny baka zany ko tsy raha haiko mombamomba zany. Sady kofa kiaka baka andro zah fandeha aminjareo agny edy, agnontaniako aleke mbava baka izy. Anà tsy mahazo mandeha agny eo Delta. Anà zay vandivandy fô ndesina atovy agny. Na raha hafa raha hitanao agny raha hafa raha andesina tô. Agny raha tsy tanteraka vadiagna anay baka anay. Mama fô mandeha agny fa tsy enà. Marigny koragnan'i Lando zany fa ambilahy fogna zah ndeha hikoragna am baba ny agnontaniako hoe aiza zanany amindreo i. Sady enà ty eo Delta tsy azoko mintsy e! Baka anao am mode euro tokony dinihinà fa tsy vadiagna zokinà. Tsy hainao ino raha mahazo anà ty agny mitempantempagna tsy hainao ino. Mbô tiako hita Lando anampijaliany vaiavy zany eh! Tegna mbô tiako hita milana latsadatsa any amin'olo hafa akagny tomany tsara be. Hein! Minehanehana io anao hein! Tô tsy mitomoagny vaiavy zany, le ndeha toroavako agny fô. Raha tana vaiavinà re fô bka raha valiny valilahinao amin'ny anabavinavy. Tsy hainà moa ny tody tsy misy fa natà fô niverigny eky. Hein! De efa sakavy ampomanin-kenà ranabavy. Za tsy miasa lohan'ny tantarana ave farany fa ny nakà fô heky. Kô raha ôhatra misy balle perdue lefany, alefaso bara môtro koa. Anao le tompom-bady ramose? Ah, ia zaho. Ah, ia. Ah, mandroso aty amin'ny birao aty ianareo. Alonao Armela oe, malakilaky ena. Avy amin'ny tsy fitirahagna fogna le biry andaniagna fotoagna l'hôpital eto. Ouii Armila, tegna zava-dehibe aminakahy ny miteraka zany e. Ke ao anao handamoaka ny beke, tsy possible zany, tsy maintsy tahako malôha anah ialako neniny. Fa izy ndraiky kô raha mbola misy azo atao aminazy, mbola mitohy fiarahagnatsika. Ko tegna kôfa tsisy hevitry. Aa tonga dia efa ravagna izy Armela o! Ya, mahazoa toeragna ramose, mipitrapitra am seza eo nareo aza mihafahafa. Ya, misaotra tompoko. Ya, zao baka ataony ramose, efa nataoko zany le raha jiaby azo atao fizahavagna ny madamonà zany, efa hita jiaby jiaby zany fô le tiako aviagna amizay zany asa ana manokagna ramose tiana ho regny koragnanah tô sa mila anare roa mitsy? Aa tonga de efa ambarao eto dokotera a! Tonga de efa zahay roa maharegny azy mitsy tegna tiako satria tsisy katramo izy amin'igny, samy maharegny. Ah! Zao basy izy, hoy zaho madama, afa impiry nangala zaza moa anao azafady? Ehe radoko eh, zaho tô tsary nangala zaza. Heh, madama ô, aza mavandy, ambarà ny marigny, siansy iny izy ty e, analyse jiaby efa mamosa ny marigny, afa tiako fogna avy aminà zany mba magnambara hoe nataonao le raha sa tsy nataonao. Ny tegna marigny aminazy baka radoko, tam zah mbola nianatra, indroa nangala zaza, avy teo aminjegny igny nanambady koa zah indroa nangala zaza koa. Humm Parmela! Tegna vaiavy tsy nanjary anah tô eh! Dikan'izegny anah io fa avy nanambady taloha kanah tô ty. Ia, efa avy nanambady zah tambanivolo tagny. Ia, zao baka ataon'izy ty zany eh! Izy moa zany efa nivolaniko taminareo teo igny natao analyse jiaby moa zaho de namoasa ny marigny ianao. Raha azo koragniny aloha tsy mandrivogna anareo fô efa tsy afaka mandray zaza intsony le bokinao madamo eh! Kibonà zany. Ary azoko antoko afaka fotoagna fohy hely mety harary agnatin'ny kibonao mihitsy le tragnon-jaza zany. Voatery tsy maintsy miafara amin'ny fandidiagna. Tsy maintsy poahagna akany mihitsy ialagna zany ilay tragnon-jaza. Fa za ndraiky mitodika aminà manokagna ramose, ya, anà ndraiky tegna miteraka soamantsara raha fizahavanay anao. Afaka miteraka amin'olo ambadibadika egny zany. Fa izy koa madamonà tô ihany, aha. Tegna nagnetrika zay fa tegna tsisy hevitra e, tsy tegna tsisy hevitra fô tsy mandrivagna ndraiky zany edy e. Fa na zany na tsy zany ndraiky sao de nare maregny koragnanakahy ke hoe higadrilaka na hisaraka zany, aza atao fogna fô afaka mandeha miteraka an-tany hafa zany anao ramose de indesigny le zaza mba tarimigny an-tragno miaraka. Nanegny eky zaza nangala zaza Zagnahary e! Tsy maintsy hiafara amin'ny tsy fitirahagna baka izy tô ary tsy maintsy poahagna koa tragnon-jaza. Ah! Anah ko nermena tegna tsy tiako mikapokapoka ok ok. Tegna mpanginy tsara vavanah fô hivoahako tefaka baka anah ony ihany. Ia dokotera, regny raha jiaby volagnina teo igny ara tegna mazava aminah tsara be koa. Fa zahay io dokotera hangata-dalagna eh. Fa misaotra amin'ny analyse jiaby natanah ndraiky. Ya eh, omen-dalagna nareo ô, tsy magnino, courage fogna eh, courage fogna fô fa magnanio fa tany zio. Manakôry ko entagna anazy jiaby tsisy tavela. Reto miantoka mbola sy tiany jiaby tegna vorivory eke voatsaho mbola misy tavela akato ko e. Fa eh marigny ma kovety tsy eky adignako. Ambadika ato kovety ndraiky kapilagny igny nitatao jeren'i babany avy tagny. Ndesiny mimpody ko ary igny. Miaraka am sakisakinazy mbola tsy naratra azy reto ndry. Tsy maintsy ndesiny akagny fa hitako ela ko izy nandeha bazary igny tsy ety havy. Ah tegna soa ihany za igny nandeha tady dokotera tagny ko tsy nandeha tagny. Nitarimigny ganagana tato eh, ganagana tsy magnatody. Ha! Saiky maty kony za igny eh! Tsôntsoko dokotera tsy navandy aminahy. Ary tsy tavy le maty igny. Aya! Mbola tsy nitsitry môtro fogna anah le biry. Mandigny za avy bazary efa mantsagna jiaby tô. Ary govety ndraiky kapila avy sakisakinah reto moa atao akôry e izy anah. He! Mahagaga anah zagny ary melah o. Kay mbola tsy hainah moa dikan'izay hoe zah tsy mahatarimy ple dessert. Kay dikan'izany paky tazon'azy nahoriko ry. Kay ino raha tokony atanao amin'izany? Tsy mandeha mody? Ah fo fisaigna koa natô. Avy amin'ny antsika tsy miteraka fogna le biriny tsy itiavana zah handoavana zah zay zah amin'ny olo tsary nagnano ratsy anah. Ehe eh. Lava rô resaka anazy igny ary Mela oe. Amba ampodiky ndraiky aminà. Zaho tsy mila olo tsy miteraka. Point. Mazava? Ary fahagnana taminà mbola nadiniky tagny zay tataovina amizay oe. Ah, zah tsy namana i bataille fa bataille na zay raiky fa problème anà oe. Zay oe zay. Tonga de fa mbola akeo bazary nividiana io fa ndeso entagna nandana mody am papanao agny. Avy koa igny moletry nameky babanao igny na mbola tsy amy tagno araiky aby. Tonga de efa ndesoninareo agny zigny. Masoava feky are minana azy zegny sambatra. Hoano ankalaminagna fa za fa tsy mila azy eky. Ma le bire za tsy nahavita raha magnantô eh, alefako atô papako handamigny atsika. Ino? He! Tandremo ary Mela o! Hampitombo ny vigirigna anakabaka ana zany. Aza alefalefa atô eky. Tano amy tany misy anareo agny babana. Mpampanahy zegny moa takoinao tô ary Mila. Zegny moa hiteraka katoka ataoko akory. Tsisy varany aby zany. Anah ko nivolaniko zegny tonga de mandiana anah. Alô miboaka alô sintomigny am bango sa atao akory anah tô niany sa tipitipahaky antagna aby nary. Mifona le bire izy tokony tsy sitrapoko fa lahatra e. Lahatra? Tsy haiko edy mahalahatra ze zegny raha alifahagnanao raha kinay Tana ka sa tsy sary regninà moa efa tsy mety mangala zaza ka na ze mangala izy ze mba tena problème anà anà rô ndary mela oe mameno tragno fô manakagna anjara masoandro kô kito fô za ze tokony efa ologno niteraka tsisy ahitagna voa iafafy kony anao tô oe midabahaka be kato tsisy dikany. Ao, zao hoy zary mela oe. Anah tegna marigny tsy nagnaratsy zah fa anah mandiana mody fô nah fa zah tsy mila olo tsy miteraka. Izany izy e. Aza minenagna eky anah fa tonga nefa mandiana. Anah kony aza miasa lôha e. Karaha manakana namekana tam fara vôlagna araiky teo igny, ndeso aminao igny. Zah fa tsy aingam-pody igny eky fa foky aminah. Ndeso. Ya, andeha basy zah lebiry e! Avy aminah tsy niteraka fogna nandroavana zah. Ary tadidio tsara lebiry, anah ko mampitriky vay avy akato. Tsy maintsy ankorontako fogna vadiagnanare. Satria mon atsika olo tsy niady tsy nagnino eh fô za toravana be. Hein! Mandiana tô hely za vao anao azy, fiko fa mafy diboahana agnaty tragno ato, sakavy ambarako anah zany. Hum tsy haiko eh fa zany izy. Vay avy tsisy fagnahy man! Mitetitetigna ny kibo vigna tragno anah akato izy mô! Hein! Za tsy mila azy. Ya, izy mampandeha zahay io baba e. Tegna mifona aminà zahay. Hangataka zahay mba ampodiano vavanatanao amin'ny zanako io. Hein! Vava nataoko karakory moa le tena rira volagniny. Volagno moa lany leranahy hein! Zah tô mbola ndeha andafy paraky arô ndeha agnatriky parakin'olo arô. Fagnahinà sanjy nisy zarianao e! Zah nijoroana tsy hiteraka igny ary jusqu'am'zay zah tô fa nanambady mbola tsy rety niteraka. Jusque zah zay hitanah nareo nivadiky. Narian'ny vadinà ah ah ialako tsiny hely mbola tafamoe ary narianà ho aiza fogna zanako igny. Ia Sanjenisy, tegna tsoriko aminà fa nisy marigny le kibo fa nalako avy amin'ny tsy fitiavan'ny papako za hiteraka aminà. Hein! Zay zany tegna marigny, za tsy hagnampody vavako zany, fa tena rendreky babanao agny problème za tsy hagnampody zany, ndana re mandeha agny mongelingeligny zaho io fogna. Tiany mbola parakinaka tsy manonga, ndana re mibogny faty agny. Ary anah le baba, mahiza mandehandeha tany misy za tô mbara nadignako moa raha nivolagnina taminah igny. Oh le baba, ny fandaminagna anie tianay atongavagna e. Mba otrino vola andesinay aminao mba ndesina hagnampody zany vavan'Antanà igny. Zao izy le baba, za tô ngiah tsy olom-bôla tako ngiah le steak-ny bakanao igny. Za tô tsy olom-bôla, zanakanao io mimpody aminahy ato lasa avadiky ndraiky miteraka aminahy, zay vo izy zany fagnarahagna. Koa ke na zany miteraka soamantsara io. Fa za na miana vôla otrino na mianao ino, za tsisy dantiny gn'ampodianako vava zany moa fa izy zany ko raha agnambarako ana ze zany tsy hagnaraka zany ana moa eo are ndraiky zany kare kibo vy io. Ia eh eh, regny moa koragnana jiaby zany le baba. Zao izy, amle zahay andiniky hely aloha andeha, avy eo zahay mipody koa afaka fotoagna fohy. Ia, andeha basy zahay sanjegny izy fa dinihinay ndraiky koragnana teo igny. Zany edy raha eky atanareo eh! Sa dia za hela mo so de takitra za manambady olon-kafa lasa tsy possible de mba tena mandrakizay kibo vinao io. Ia eh eh, andalo zahay eh. Ya ya, ya atao karaha igny fogna izy, aiza mbola tsy hipody an-tragno anahy niany. Raha azoko tsara zany nisaraka zare ndraiky ngiahy boribory igny, he! Mafy baka werawera ngiahy nahita zaho, matoky za ndeha ho paraky anahy igny, kaiky le zalahy igny lamokany izy igny. Mbô agnisan'ny lehilahy mokany, tsisy dikany. Ino eky hevitro papa? Mbola hi forcer ny Sanjenisa hanambady azy fogna ko zah ndraiky vavabe napetrany aminahy igny e. Za hitanao io zanako afalany haiky sa na mbola managna eritreritry hipody aminahy zegny? Za papa tegna tsy himpody agny ko e, ary tsy manam-pitiavagna izy koa zah. Ary vava natany taminahy koa papa tegna tsy tiako sady tsy fagnajagna be koa anah olo ray aman-dreny. Anah ndraiky papa tany ngiaha? Avy eo koa anah mbola hipody hivadiko rafozany koa ehe papa eh ambilà fogna. Ia eh, marigny zany zanako o! Koa tsapanao zany tsy magnino, mbola ho avy ny anjaranao, Zagnahary mandahatra raha jiaby, ndatsika hody zanako, anah mbola tsy very anjara, tô vavy tsara be otry anao i, ndatsika. Ke aminao ato moa zany misy vaiavy tegna niriny zanakanay. Dia tonga moa zany zahay mianakavy andeha hangataka izy handahatra koragna aminao ray aman-dreny niteraka azy. Ke zany tompoko no tegna anton-dianay amin'ity andro asalasalam-potoagna ty. Ia eh, regny moa koragnana jiaby regny, koragnanakahy tsy lava, za moa ray aman-dreny tsy misarotiny amin'ny raha magnandregny. Aminahy ato tsisy tovovavy maro, izy zaza tokagna izy io, aminahy manokagna aloha zah mamela, fa izy ndreky io agny zy moa tovovavy ary fa tsy mianatra koa tsisy tokony ampisalasala zay hagnandefa azy. Ia ia, efa isaorako sahady ianao amin'izay fampanantenana nambaranao teo izay ray aman-dreny. Ka antony antsika malao zany zareo mba ahafahantsika miroso amin'ny dingana manaraka. Manontany anao za Lando o, anao zanako lahy tokana, ary rô koa moa zanako vavy tokana ndesintsika nagnaraka atô io, efa re roe zanaka zanakanay. Ke manontany anao za Lando o, io marigny ve le viavy novolagninao hoe angatahigny ho ravinatonay? Ouh! Tegna izy io Papa e! Tegna izy vôkany mintsy! Ary tiako marigny lentika agnaty fônakà. Hay, regnintsika zay valin-tenin'i Lando teo zay. De manontany anao koa za mademoiselle, magnakôry fihetsem-pônao naregny an'izay kabarin'ny zanako zay? Ekenao ve ampakariny ho vadiny? An-tragno fa tsy hifankalefaka hitety lalagna. Ehe, tegna ravoravo zah zany e! Ary tsy nasiako olagna koa zany, ary ray aman-dreniko tsy nanakagna koa. Hay! Efa regnintsika izy teo ray aman-dreny fa mifankatia zare. Ke amin'ny fomba maha malagasy antsika moa zany dia misy ny atao hoe vodiondry na koa hoe moletry hoy avy amintsika tô izay. Ke zahay moa tsy nifampitaritarika nagneso omby avy tagny fa ataontsika fagnatam-bahy avy ny paositro le raha. De misy lela vôla nomaninay akao. Mba ho mariky fagnajagna anare ray aman-dreny niteraka ary nitaiza nahatombo. Ke igny moa izy ameny ramamany igny lela vôla 1 tapitrisa ariary. Ya, ny amin'igny aloha tsisy fisaoragna ary tegna ravoravo za hitanao io de mbola nitsinjovinare na tragno malotoloto hely tato mbola nisafidinareo io zanakanay io eh, misaotra mahazo mandeha izy ary ve koa mitsodrano reto zanako reto zaho enganie Ho lava vilomigny, hitera-dahy, hitera-bavy, ahatry ny tokantragno. Zay izy. Ya ya. Hiravoravo koa moa zany zahay fa vita soamatsara ny fombafomba tato. Ka ameko fivolagnana hely maloha madamiko satria mety misy raha ihany tiany koraigny manoloagna ny vadiagna ny zanany lahy toy agny. Ia, za aloha tegna ravoravo e, ke are zany mifankatiava tsara avy aminjay mifandefera, tsy raha ze raha koragnin'olo rô ndeha mpiady avy atampisaraka, aza magnahoa koragnan'olo zany fiaignanare fô ataovo, zany fô ninahy ke aza miady e fandefera. Tô hagny zanako faravavy tô sode tsy hainare Odelta agnarany. Ok zoky arô zaza feky tavela. Ya, Zay ataoko angata-dalana ray aman-dreny fa mbola hanamboatra handamindamigny tokantragnon'izy ireo aminay agny de mamangia raha ohatra ka mahalaladalaka anao fa zare malôha zany mandra-pahitana ny tegna marigny de mbola mipetraka aminay ao malôha zany zare satria misy trano malalaka ao. Eh eh, tsy magnino zany rahalahy e, omen-dalagna reo ary tsy maintsy hamangy satria fihavanagna zeto fa mitohy. Amire zanakatsika aroa reo. Eh Zagnahary eh! Nampitrika saloha aminahy edy ho anavadiagna hely araiky toa honko eh! He beboka ry ologno re tsy maintsy hitady zafinjare ary antegna moa fa nagnan'igny volagniny dokotera tsy miteraka humm! Ah! Tsy maintsy ataoko saribikibo fogna za agnatin'ny tragnonjareo a! Ahita olo lefaka fogna zare ndraiky toa satria agnanaovako sary lefaka. Ary anah karaha nondriky be ka zanako. Areko ny fa handeha e. Eh papa, sarotro baka hiala ray aman-dreny eh. Ty hitomboany zay hitanare io eh. Izy koa vita talindragnanao Delta, zaho koa talio aveke. Nina ze niany mama ta taly madiniky koa zaho koa maso tsy havita eh! Zaho ze niany mbola misy tany imboagna lany fotoagna aminaky. Za mitaly enaky atana lefaka ze komandinà tako aby ke nina tsy atana atana fô zany niany ary firindragna zany niany tsisy taly malôha ragnanà vita ninazy fô azo amizegny zaho mandry ka. Aô, tsy magnino basy zany e, ary zah niany mama ndraiky tsy mandoky e, anah fô mandoky. Atataly manankôry môs tô niandragna ô. Ataovy taly tsiraidraiky fogna ragna. Mahazaka soliky voanito an ndraiky mavolinaragna. Ehe ragna oe, za tamin'ny fa aminakahy tô fa misy menaka mandry, menaka magnitry nividiako ta bazary tagny. Aô ia, zy mô atao am postisy tô. Ia, ataovy tsaratsara edy ragna oe. Beka baka avy eo anadahinah tsy mirendrarendra. Eh kô za ndraiky baka fa hendragnanah kô mitaly zany edy fa anah ndraiky na tsy magnano taly tsara tiany anadahiko fogna. Maragna oe! Tsary natako e ko anao mipetraka am rafaozagna tô e retry zah nanambady. Oa! Anah mô afa avy nanambady tany hafa tagny ragna. Humm! Intelo nanambady am tô rô zah hitanah i ragna oe. Zany eky e! Raha azoko tsara zany anah efa niteraka donc e! Ehe, za mbola tsy niteraka ragna. Mety amin'ny anadahina ato aminjay ataoko zay vo misy zanaka. Hum afa taitra aby zagny ty, heveriko fa niteraka amin'olon-kafa akagny enah moi za fa tsy kivignitra edy e, tsy tiako e. Ary ino moa raha nampisaraka anah tamin'ny vadinah voalohany e ragna? Hum nahazo mpivarotro paraky tsy nanjary be zay zah ragna o, tsisy raha nanjariko ny fiaignananay tao e, antegna isaka miboaka tragno mamomamo fogna amin'ny fôfon'ny paraky agnatin'ny tragno i ka. Are ve fidiram-bolanay hely? Ma, Za tsy nahavita ragnao e, za avy teboka tsy niteraka taminazy igny. Sao de fogna vahinjaly eke za hitaiza manokagna ake? Izy nandeha nivarotro paraky igny, hum ma, ambohiko mey ozy rakapoko e, nidiaviko koa lalagna za nandeha. Zany eky ragnao, hum ma, mety tojo radako izy avy nivarotro paraky tagny e, lefa defaka feky baka. Humm mangy nitsapopopoko n'izy e, jusque nandeha niredareda tamin'ny ery papako tagny hagnampody za, ary za fa tsy himpody, izy raha tsy tiako. Avy eo izy izy nagnome vavavava zay za. Tsy nikonteky aby. Ary vadinà tampagndroany nanankôry koa. Mitsapaka tojo amin'ny anadahiko mila mailo. Mangy avadiky faharoa ndraiky baka nahay loatra. Raha jiaby zagny amin'ny ordinateur aby igny jusque za nindesiny ta l'hôpital tagny many foagnako baka e. Mbô nikabokaloky antegna koa mandiny fogna tsisy vitamine i tô raha tsy foanigny matetiky. Ma za ngia hempaka e. Humm a! Zany eky lahy e! Ary nanankôry fahitavana ao aminay ao akato? Tô zay mpikôragna mbôla vao nomboko, mbôla tsy hay, e mahita izy igny. Ary efa zany edy izy mahagagagaga za satria baka tsy ary natako mipetraka am rafôzagna magnanto. Ary enare ragna tegna fa tsy mipetraka antany hafa moa fa akato fogna e! Ary ere tsy manôkagna koa. Miharo akato fôlo jiaby. Miteraka akato ana, miaraka tarimigny akato zanakanare. Maragna, ke zahay tsy andeha hinoaka am-patagna, tsy andeha hinoaka an-tragno agny fa hiaraka ao amignake. Zah lahy megnamegnatra e. Moi, sakafo ve mbo aro saigninaragna ao e fa programme amy mama ndraiky papa ka tsy mpanokagna anare hely aby e. Zah edy donc mety miala akato koa fa misy olo hangala vady zaho e. Hein! Regninao Delta? Ataovy tsaratsara talindragnanà io, ana ve meko 5000. Satria boka zay ndraiky ragnanà io andeha hamonjy karaoke hely satria boka tsy ary niboaka zahay ke. Sady fa hely baka tavela amin'izy tô ndre ave natako tsara fa tsôrany roa tavela. Ah bon! Ary saka viseky zaho chérie oe! Vita fisainanakahy miseky ianao antsika ve fa izy. Zah malôha tegna fa tsy tiako atsika tô hody haligny oe satria boka fa matahotro zah tsô hibobonin'ôlogno am lalagna agny satria o maro ôlo mandigny zah am lalagna agny. Maboto anie zay tanà io e! Am lasa mifamono am lalagna agny izy koa sarlefaka mba hagnoharin-jare hely baka ampahitako zare marigny azôvy marigny moa landô James zany James Bond hein! Ao, pare ragnao e! Tsara zindre! Fa aza adino fogna 5000 nah te igny. Ya, za avy miseky magnome 5000 nah lefaka. Ha zalah! Ary ndao eky baka na mandeha miseky fa za mbô agnamboamboatra anah ake. Hum, iny ihany tsy maintsy volankia mama fô ragna fantelo nanambady zany e. Oa mama! Oa mama! An? Nagnakôry vita moa taly? Ehe, tsy zany malôha koragna aketo. Ary ino fogna? Oa mama, efa intelo nanambady kondragna io e. Are mbô mandiniha tsara a. Humm, zany eky andraso ny volan-kempapana. Sady ravinanto io k'nôlo tsy hainay eo fa landô fô nahita azy io tagny. Tsy tokony raha nagnontany tsara landô fa tsy minehinehy magnan'io. Mma mama, tegna mandraisa fepetra nare fa tsy tsara koragnanay zay tao. Oary Mila. Anà zany mizaha fô zalahy mahita ragnana mandisa ake, mandrimandry fô raha tana, tsy mba misy aigna maso hely aby kony zalahy anao e! He beboka ndraiky ery papa tsy saiky hivolagna anà fa zaha ave azon-drahanjary, anà ro zaho raha magnano inda ampia izy mandisa rô! Isan'andro regny anà ke karaha mahavita mandisa miaraka aminazy, ny any ndraiky enà mandry be ke tsy enà iny raha tana. Zao izy Lando e! Tsoriko aminà ny marigny fa za hibokibo. Ha! Zany eky ry Melao e! Hum! Ravoravo eky zalahy za zany e! Ary zao izy e! Ana io tsy tsara miasa mafy basy izy koa magnanjany fa mandrimandria fona fa za ndraiky hivôlagna zimine ry papa ndraiky mama. Tegna ataovy tsara fivolagnana aminjare fa ko sagnatria afaka zaza agnaty kiboko tô eo eky atsika tegna sahiragna e. Ya, matokisa anao chérie mon amour, maman enfants, fa za zay tonga defa andeha aminy ry papa ndraiky mama hivôlagna raha io, sao dene mbola irahanjare agnakahakavary ireo koa. Tojo raha fogna re menakavy ato ato. Za momba ranare kibo zany, hinanako tsômatsiko ô, manga manta, sakoagna. Za ave boka tsy saikinjare kitikitigny eky, ave za tsy voaroaka hikotra raiky tam vadiagnanah teo igny. Ah! Tokony nataoko nagnan'igny koa tamin'ny raiky tegny fa za igny tegna tratran'ny taraiky hely tamizigny. Ino no koragna be tsy ato vita to Lando? Aiza papa mama fa za mila miresaka aminareo roa ze io. Eh ko mosy teo igny. Oa rapapana e! Rapapana! Anà de vià o! Ah koragna ino koa moa zany akao? Misy problème moa asanao io agny rô? Volagno malakilaky fa zay koa rô misy film zavako am télé io eh. Zao izy papa, anare zany mila calme tsy mila taitetry. Anare zeo zany ho ananjafa e! Satria o ralehilahy tegna en forme marigny. Ha! Zany? Ya! Tegna tsara zany! Ah! Ela za mba magniry ty ananjafy zany fa nisy eky ato ato ka. Humm tsara aky zany fa raha vinantegna za raha gny magnano raha e, tsy mandoky izy, tsy mangala rano, tsy manasa lamba fa mipetraka tsara fogna. Mamoatra hanigny masaka fogna hasanazy sady za io kony fa toa nanjafy e. Ah! Atsika anie papa tokony magnano arosage mintsy e! Tokony vonoigny akoho akà igny. Ah volagno zandrinao fa ninazy anie akoho reo e! Akohonazy reo fa za tsy afaka hivolagna zany aminazy. Ah! Andraso basy tambitambezika izy, i baka tsy maintsy miany fô. Oh Delta ô! Oh Delta! Azafady hely zalah ajanony hely disanahy fa misy raha koragniko aminao. Anà ve tô fa ho an'ny akôho reto niany e, na misy raha hagnampy-zahan-disa aby. Zao izy oh Delta oe, ragnanà baka bikibo ke tsy manjary magnano asa mafy ary ry mama ndraiky papa izy koa fa nivolagnako zy ravoravo hely tsy ko nanakitra langitry de mila mamono akôho araiky hely zany e amin'ny akôhonay zany satria anao edy misy akôho akato. Apa, vôla alôha miboaka, kô tsy miboaka vôla tsy vonoiko eky anà. Raha tsisy vôla vanganagna zany de mandeha mivanga bazary, anà amin'ny ôlogno miasa. Ya! Tsy magnino basy Delta fa amiako vôla anao. Fa io le raiky maventiventy io le matavitavy io tonga defa vonoiny zy maraigny. Roialigny vidin'ny zilandô e! Tegna roialigny tsy anketsiky izy ke zany fa zy fagnantôdy. Euh! Ke anah moa zalah tsy mbô ravoravo maregny ragnana bikibo, mbola ta lafo koa vidin'ny raha magnani. Ao, tsy magnino zany e, amiako anah roialigninah zany fa vonoiny zy maraigny. Zay, tohizo aminjay disanah fa aza magnantegna ragnana ho namana mandisa mintsy, satria ao fa hainao, tohizo jusqu'amparany feky disanah io. Eto eky zah zany maty miasa Zagnahary e! Zah mandisa vary ho anay ok, zah mandeha magnano bazary, manasa lamba jiaby eka, maty zah ô! Oy! Oy! Ambohokatra lehilahy! Ambohokatra jiolahy! Hitanà! Hitanà madamo! Anà zany kony tsy mila magnano asa mafy e! Avy eo noho ny haravoravoagnan'i baba ndraiky mama, hamono akôho zany amaraigny. Zany eky! Eh eh, tsara zany e! Fa mila asiagna raha matsikotsiko edy e zao hitanà io fa karaha te hangaroharo fô. Fa haiko igny madamo ô! Ah zalah manandoko zalah madamo anah eh! Ouii fonoako tsy amatsiko ato ato. Tegna vonje za papa fa sahiragna e. Oss, raha nanakôry ndraiky igny? Za io abaka nagnano sarisary bikibo za amin'ery rafôzako ka. Beka za baka tsy voahotry teo igny eke nisara-bady tampoko igny. Zany? Ary atao ino tsô matsiko be sase raiky io? Ehe, tô boka fagnodiagna sandoko tô ô. Magnano homagna tsô matsiko tô ô, ery vinaigre, ery manga mantamangelagna regny e, beka henjare mô manandoko marigny. Hum han! Tsy hay hijoika eky agnina aminy aia na za na tsy za zanako, tsy maintsy ho vambanjare fa zany am farany. Kay zany edy papa ilako hevitry aminazeo e, ino raha atako beka zah tsy ho vambanjareo amin'izy tô. Na tiagna na tsy tiagna tsy maintsy vamba fogna, piky sy vôlagna, ino raha hibôka akeo? Eky aminao, ataovy lamba tsikelikely fa k'izy beka misondrotro môramôra. Sao dia tonga dia efa mibolongana be akeo, lasa malaky vamba baka avy akeo, avy akeo koa azon'aretim-be misandaboko. Eh eh papa eh za amin'izy tô kony tegna tafiditra kiasa alôha eh, izy tô ndraiky tsy maintsy kitrehigny raha volagninazany. Ya, ary ianao nda aminjay mandeha fô sao dia hitanjare fogna anah mandeha toy, atanjare mila hevitra ratsy aminah toy, aleo fô za fa mamangy ireo akagny. Ataovy môramôra fihinanagna raha matsiko, ndrindra vinaigre zany, raharaha zany. Hahasitrana io e! Anà calme papa, ambaranà teliky agnatin'ny kiboko agny moa vinaigre io, magnano sary molokoloky magnan'igny aby zah mangelingeligny mihinagna azy ave miboaka an-tany zah aforako agny. Hehe, mare aman-drenina zah baka zah mivôlagna fogna sode matimaty akeo. Na zah na tsy zah ndraiky zanako, tsy tsara raha natana io e! Ha! Fa izy ndraiky fa naboakana zare zany ke! Sarotro ny hagnampody azy, oa tsy bikibo ndraiky koa, karaha raharaha be mitandregny azy. Ia, za handeha papa eh, tafiditra kiasa aloha koa ho ana za am raha nitsaboko tô eh. Anala ndô miala marikitry za akeo eh, mahay mipetapetaka amin'ologno fogna izy igny. Raha tokony tsaboina zay akeo anah mikepakepa za anah koa tsy navita zany da miala ake. Oa eh ana tokony ary mila nahinagna dary fogna eh, ino moa raha mahazo anah tô iagny, za karaha mbô fa magnano mikepakepaky, tsy hainako raha mahazo anah io eh. Hum orony eh, mafagnignignigny za koa ny mahita anah io eh, anah miala kely andô eh, tsy anao niboboboky eky. Tsô matsiko amin'iny ny fanondrahana ny vakiky izy ny vakiky hagny eh, i sira mbola ino koa raha mampikapokapoka anah. Hum anah mitetehaka agny landô eh, ndà mandrintana havaka agny za mandeha amy tragno misy zato, na mahita anah io ndre mafagnignignigny za. Hum anah koa tsy bikibo, narampidrampiko tam tefa maso tena hena tsara izy, andeha edy za. Boboho baka za ah, zavoko anah boboho. Hum ale za handeha. Ino fô mamalimalona ry sakaly mitolandô o? Za tokony mamaka tegna tsy haiko ny tsy raha legnany za e. Za olo tsy magnino tsy magnino azy zay raha iraha ny etako za ndraiky torotoroavany tsy tia nipetapetaka marigny azy. Anah baka landô tokony raha mandefitra fa he nah olo bikibo tsy maintsy manantoko. Anah tokony mandefitra amizany. Tam za bikibo anah kone babanah tsy tiako hita karaha mitovy poteau fô za mahita izy antragno ake magnegnignegny fô za mahita azy. Jusque za aveke amizay nihenitra tamin'ny ry mamako tagny. Za avy amizay kôfa teraka soamantsara igny tadiaviko baban-janako. Izy zay zahay tragno araiky jusqu'à niany tô. Fa aza ampidirigny am-pô raha magnano fa i fomban'ôlo bikibo. Anare mbola hilamigny fogna. Ah, ny nasiko no mamafa grave loatra e. Eh moa za zema koa koaka hegny nahavaha nitsongotsongona azy, ty ty tsy ty ty. Ah, allez zao andray misalon aketo mama e. Zany moa ataonao raha mahagaga anao ngiah. Magnanjany etan'ologno hitaiza zagny. Isaoranao aby Zagnahary mbola nipetraka taminay tato anareo. Are doko an-tokantragno tagny tsy raharaha nahazo anao tagny tsy nibobohinao tagny zanak'olo. Anà mandry am salon ake kofa hitanao fa mangigny izy ialahy moramora mandry am salon ake na malalaka ka. Anà miala ake amizay rô. Ha! Izy ko ny papa tegna fa tsy azoko e! Agnasahanareo edy dôko raha tsy hitany. Niany ko gr grave papa raha tany niany tegna vangoko tefaka agny e! Eh landô tsy mety edy zany edy e, sa natany babanare zara volagnina zany? Andraso! Volagniko tsara igny e maregny. Igny ko raha ôhatra mbola magnano sarisary lefaka ake, somary ambagnako tombok'ondry hely hizahavany azy. Asa ino edy raha tany? Ino moa raha mampignemognemo ana marigny sofigny ana hay landô o! Tsy hagnekitry zah mô! Ana nda mandre misalôgna e! Hein! Ino koa moa idirana amin'ny aferanay? Mitempatempagna maty! Torimasonà fô tovo! Vidin'ny akohonà zany tsy feky lesy ty! Ino landô o! Roako lambanare jiaby ataovy baka alifahagna ana aminaha! Ana hiboka mbô namany vay avy masiaka bika ahy koa! Atambako re roy maraigny falifaso alifahagnanareo! Ianagna ny atan'olo kôfa hiteraka iare toaka fô nihinà zany. Andraso tonga defa lavolavoko am salon aketo lohanakahy agnantsoantso torimaso fa tam vay avy masiaka be na torimaso tsy azo tsongotsongo tsy tsongotsongo. Ah, tegna commence fa gedageda kibonà tô madamo. Hum, kibenim-bôlagna ke tsy ho geda aminà, raha mahalefaka anà fô bôka raha tsabonao io. Anà mila marikitry za akeo e! Raha atanaze io ka ôh manga manta rô, asiavo vinaigre ndreky sira, izy kôfa vita andesina ao aminà tô hoaniky. Wa zalahy e! Tsy ndraiky harary eky vazagna na mihinagna raha matsiko be izy lah. Aa, afindrako aminà basantiko anah tô. Zany tianà? Afindrako aminao? Ehe, anà boka calme, anà toko raha fandrahondrahogno fogna e. Oa landoha malakilaky eky fa za zany mangaroharo e. Tsy na zany mitsy ny tsy tiako. Oa e e e andra andra andraso boka za hagnano a, aza be ndriky mandoa e e. Ya, andraso, andraso. Eh zalahy eh, raha raha zalahy miara-miaigny amin'olo misy raha toy eh. Oa zalahy eh. Oa mbô tavilany hanigny eky tagnaty kibon-dragnahy, mimpiry mandoa eky agnatin'ny andro araiky, tsy efa nefitra amin'io eky zay. Afo nazahoako ny mampangaraharo za koa ndraiky izy io, na ny tegna tsy marary aminazy mangaraharo tia handoa miaraka aminazy koa. Ke nare io moa ndraiky mbô mandeha misafo are karaha tsy ataoko ndeha tamin'ny dokotera tagny. Tokony mandeha magnôtro. Ehe, izy koa amin'igny ndraiky mama efa isan-teteky zany izy mandeha agny satria izy koa fa mandeha magnano bazary igny tonga de efa mandeha misafo zany. Ary ino moa raha atanao io? Zay boka ny raha kakomanga zany mangaraharo baka izy tsy digniny zany rano magnitry amy lambanah to. Anah boka mbô lefaka aminjany lando afa he na raha tsy digny mbola andesina aminazy ireo fogna. Tsara heky. Ary efa firy vôlagna moa kibonazy lando ary zindreko tegna fa hita mibôbôhaka. Ehe, enim-bôlagna zany ZK ô. Ma, mbô mahagaga koa zany, kibo enim-bôlagna mbola gidragidra santiko. Humm, hafahafa santiko anao e. Oa! Kibo enim-bôlagna moa tsy manjary hotry magnano raha tahako tô. Fa baraka eken-tegna tô e. Ho takatry koa navandrenah tô tsy ho ela e. Ary tiako edy landô tsy fandragna raiky aminah. Satria baka, kô fandragna raiky zay ro hitany lamba agnatin'ny kiboko tô e. Ataoko mahay mibontsigny fogna izy tô. Ziska za vebaka magnano sary pitihin-jaza igny, mandeha am babako agny za diako mipetraka akagny. Za ve misaraka. Oh ry chérie ô! Efa vita tsara mintsy le lasary manganao ato, tegna fa naharokaroko vinaigre mintsy. Ary nagnino moa anao avy tagny tsy nagnano akanjo e? Eh, efa tadiavigna hamaly koa zany zegny any e! Mafana ko zala handro e! Sady akanjoko igny kony misy ranomagnitry tsy tiana be igny e! Humm, mazava. Ataovako eo aminjay o raha namboarina efa ndao aminjay na mandeha. Sady amareto rano koa za fa za tsisy ty seky rano manintsy. Ya, voaresy fô! Hitako ela zalahy ty raha nzio e! Isan'andro zalahy antegna vao merdi magnantô fô zalahy! Tegna fa nahakamo zaho! Oala ndao ô! Ô sefo ô! Kôfa mafana rano i, anà mandeha bazary agny e, mizaha voamadiro. Ya e, voaray zany. Ao, ariako aminjay ambin'ny tsômatsiko reto, ariako ankaboneo akagny. Kô magnontany zare aiza tsômatsiko aby te regny, laniko za. Ave vinaigre sanany reto ogno, ahidikidiky ekagny an-tany ekagny. Kay anaby kibo zay magnaniragna mô mihetsiky zaza an-kibonao ka. Ia, mihetsiky ragnana izy regny ko manipatipaka aby igny. Ano hely zah mbô hitsapa azy edy ragna. Ehe ragna oe tsy manjary tsapaigny izy tô e. Ary kay hafiriagna mô anah hiteraka ragna ô. Ma vôlagna anahy zay karaha fa mivôlagna ambony rô hono e. Ma tsy agnadiako baka e. Kibonay ndre fa maventy. Ary zôvy mô agnaragna fa neritreretinareo amizio ô. Moi ngiah e tsy anjaran'ny mama ny mandiniky zany fa anjaran'ny anadahinao e. Apa! Tsy aty landôka e môrogno agnaragna e. Tsy maintsy ery papa fô mandiniky ze zany. Ah bon! Zay basy ragna fa za hiandoha ndray andro afanay vera. Za amin'io mbola monjogno mahisikisiky hitati-drano handisa. Ia, ok ragnanko e! Haiko koa landoze io agny efa tafandry am salon akagny. Zany ary melahy efa ambony koboany zany fa andraso ato za mitandregny tsara raha tany ato za ambany koboany ato tandregny za ino raha tany any any sao de mbôgna mbola magnantso vadiny talôha regny izy hein andraso tandregnesako tsara. Hum ah! Mafana boana kibontegna vao fogno reto lamba reto fogno nandritra ny tontolo andro ze alagna aminjay izy tô fa ho andry maraindraigny mifôha koa apetaka koa zeto mah! Azon-tambiny koa ny hoanantegna amin'izy tô eh! Hum han! Ino aby lamba miraradraraka avy ambony fandriagna re? Hum! Tsy ndraiky fôban'i Godasinaka haiky araiky latsaka farany igny zalah? Atany ino zalah? Tsy ndraiky magnano hôdy? Mbola terika edy. Ino raha tanaty ery melah? Oe! Oa! Anà môdala ndro! Ino raha tana ambany fandriagna ka hoe ino tsy mahalala fomba ty? Hein! Aiza zany ery melah vandivandy fogna anao magnano saribikibo io? Nefa lambalamba aby re tana agnatin'ny kibonà ka anà tô moa raha azon'ino loatra? Ary anà mahafaty-tegna anao? Vinaigre ndraiky tsy homantsiko hohaninay isan'andro akia. Anà miboan-tany igny landô e, za hibokibo fa reto raha nangelingeligny za ty. Hein! Aiza kibonà zay io? Kibo fisaka karaha tsy hitako ny bontsigny. Aiza? Anà hamalivaly za kely landô, anà niany matiky fogna anà niany. Hum! Pah! Ary mila mahazo anao niany. Anah ve tô za ko tsy matahotra anao e. Anao tegna mirigny za marigny. Oa e landô ambilaza landô ô. Mahazo anao niany. Tsy vitany anao fa mamitapitaka. Sady mbola mizary lefaka aky koa. Ino moa izy ty hadiady tsy mety efa toro? Io papa, raha vinantina raiky vy. Alefaso mody agny fa za tsy mila io. Fihinanagna vinaigre ndraiky tsomatsiko akeo. Vara maty. Izy tokony tsy kiniako fa lahatra e. Lahatra an'ino? Ary losay moa kibona teo Ravinato, azafady. Hum zibo karaha tsisy e bim. Reo papa, lamba aby maro aby mifotrapotrika reo natany tam kibonazy tany am tany antsika isan'andro regny. Ah vay avy tsy nanjary man. Kibo vy i papa, i tsy miteraka fa misarlefaka eo. Hein! Ateriko anao maray. Ateriko am babanao agny anao maray. Mpamitaka ologno maty ty. Hay avy tsisy jery enao, vorodamba io ndeha mitanao zahay ato. Akô efa maty amin'io. Firy volagna anao zay nagnano bikibikibo tato. Ary misy fôfok'aigna anao mihina ramatsiko maro aby teo zay. Ino tabataba-ndrô aligny jiaby tô eh? Wala, ary azo avy hely tô hagny. Ravinantonà io mama, mpamitaka. Wa, ary any mbô ny bôko anazy igny. Tsy bôko mama, invisible. Hitanà lamba maro aby reo, nampidimpidiriny tao, natany tam lambanà zay ve ny fifiheziny ta karaha bôko. Matetsika tô Zagnahary oa nagnino moa na magnano raha magnano io ary mela atero am babany agny zy franco e sao de mbola mafimafy niko afitoka tanetsika akato za tsy tia olo mavandy be magnano io za matoky fa mety olo tsy miteraka zy ve mamoromporogno ok vinanagna tsô matsiko hely fogna akeo karaha raha ady. Ke zany tegna antidiako ray aman-dreny, io zanakanao io satria miteraka korontana any amin'ny tokantragnonay any le zavatra vitany. Ary za koa moa gaga be zaho nahita zahay niditra an-tragno, tsy taitra aby anao nahita izy tsisy kibo. Mety efa loha raiky taminazy koa angamba anao mahatonga an'izay raharaha zay. Ia, azafady tompoko. Io adalagna fa vitany izy io. Izy io moa raha fa vitany nagnan'io nivolagniny taminah. Nambarako izy tamizay, zakainah avoakan'io amin'ny farany. Zay moa tsika zay efa tonga amin'ny farany ary za tsy loha raiky aminazy koa. Ia, izy koa fa zay moa natany eh, atakôry e, tonga an-tragnon'ny babany izy io. Ia, de hafatrafatra aminao Armela, aza magnano magnan'io, mitsotra ny marina fa mamitaka rafozagna zany mitovy mamitaka ray aman-dreny. Anao moa zany efa manana toetra hoe tsy miteraka angamba, tsy haiko ny tena marina. Hum aleo ambarako anah ny marigny papa. Za hitanah io tegna fa tsy miteraka. Kibo vy zany. Kay tokatragno anah baka tiako, kay nitady hevitry zah zany nagnanaovako raha tsy nafoaka be nagnan'igny. Nefa ndreky nadignako le teny magnanjany igny, ny marigny tsy mbô maty. Nahita ny marigny re teo igny, kay za ze minjay zany mijinja ny vokany. Kay mamela zah anareo e raha ôhatra nahavignitry anare zany raha natako. Ok ary e! Ny amin'ny sisa mitandrema. Zay fa handalo za ray aman-dreny e. Ya, misaotra mitsidika. Aza tamakivy zanako ny raha nahazo anah io. Fombam-piainagna io. Tsy kibo vy anah fa kibo tsy pitrahan-jaza fogna. Ehe Papin ambilà fogna zah kibo vy fa zah tsy hipetraka ato eky.